Indray andro nisy olona telo mianaka nipetraka tamin'ny toerana iray izay. Izy ireo dia mahantra hany ka lany fanahy fa tsy hitantsony izay ahitana sakafo hohanina. Noho izany dia nanapa-kevitra ity zanakalahy fa andeha hitady harena. Tsofran zao babay, tsofran zao nendry fa zao andeha. Andeha ihany ma anao zanako? Ambilao fô za andeha hitady ariagna. Izy koa zegny fo, tsofoka rano anao. Nitsofin'izy ireo rano izy ary avy eo dia nanaovany reniny mokarina mofo mba ataony vatsiny an-dalana. Ka vao maraina maneno akoho izy dia niainga. Nandeha izy ka nandeha ary rehefa tonga tany aloha tany dia nahita lavaka irefen'ny moka. Maro be zany moka zany ka niteny taminy ireo moka hoe tendrivolo azafady eke mba meoleo kely ka zahay anay fa zahay misara. Izy koa zegny dia nisorony ny akanjony. Avy anareo. Dia nitangoronan'ireo moko ireo teo izy ka nohaniny avokoa ny vatany rehetra fa tsy ny masony. Dia hoy ireo no nivoky. Pareya misaotra zalahy tendrivolo fa izy koa misy raha mampanahirana anao azadigna zahay izy koa raha afaka hanampianay anao edy. Ya Taorian'izay dia lasa nandeha nanohy dia indray izy. Noho ny tonga tao aloha tao anefa dia nifanena tamin'ny voalavo maro be indray izy ary velotaraina koa ry voalavo ka nanao taminy hoe tendrivolo azo ny silongo zahay mba hameza ely ny akanjonao mba haninay. Nisorony ny akanjony ka nohoanin'ireo voalavo ary tsy nisy na dia kely aza tavela fa lany ny hatramin'ny bokotra. Avy eo dia nisaotra azy indray ry voalavo ka nanao taminy hoe izy koa misy raha mampanahirana anao ka zadigna zahay efa izy koa afaka hanampianay anao zahay mety magnampy fô. Ya. Avy eo dia niroso indray ny diany. Nandeha maraina, nandeha atoandro, nandeha alina ka noho ny maraina farany izy dia tonga tamin'ny tanàna kely iray izay. Ary tamin'io toerana io dia nisy trano iray nahitana vavy antitra ka nandondona tao ity tovolahy. Hody. Karibo. Hoy ilay vavy antitra taminy. Karibo tragno. Ary dia niditra izy ka niarahaba sy nitafatafa niaraka taminy teo. Dia nanontany azy ity vavy antitra hoe ino madianao aty zavoko? Dia hoy ny navaliny azy. Diako ty dady andeha hitady ariagna fa zaho ty olo masikiny. Andeha hitady ariagna? Ya. Ariagna ndraiky misy marikitra zay alolo ato fa sarotro Sarotro karakory moa izy io dady? Sarotro. Misy zanaka mpanjaka ke ampanjaka io mitady olo atao vadiny zanany io fa mila matateraka zaka mpagnaoviny azy. Ke ino aby ma raha mpagnanovindreo olo mila angala vady io? Misy karazany aroa voalohany misy vagnan'io matsoraka be ndre vao nefa tsy hita fa zavoniny fô ke mila mandatsaka vito aminazy io ary faharoa anao mila mahay azovy regny azovy zanany amindreo ao zeny koa hainao azonao zanaka mpanjaka ary atsasaka ary ampanjaka koa ninao. Hoy ilay bebe taminy. Izy koa zegny zaho andeha. Hoy ity tovolahy sisika ihany. Anao kasa mandeha fa maro lezionera vazaha reo navy teo. Naty fô izy tsisy nahazo. Ambilao fô zaho andeha. Dia lasa izy nandeha ary vao maraina ihany dia tonga ary nandondona tao amin'ilay mpanjaka. Mpanjaka ty eo. Noho ny avy eo dia napiditra azy tao an-trano ity mpanjaka sady niteny taminy hoe ino madianao? Dia hoy ny navalin'ity tovolahy mahantra. Diako ty andeha hitady ariagna. Dia hoy ilay mpanjaka namaly azy. Aminakay ato misy ariana. Izy koa anao manateraka raha mpanaoviko anao. Ya, vitako. Hoy ilay zatovolahy ary novalian'ny mpanjaka hoe voalohany misy voanio anao mila mangala fito aminazy ary faharoa anao mila mahay azovy zanako azovy vadiko ke tondroenao ilay manangy mila alainao vady io. Izy koa zegny pare zaho ka ambila avy alina zaho mandatsaka voanio fa avy ireo fokon'olona. Avy eo dia nitsofiny ny antsiva ary dia nivorian'ny mpanjaka ny fokon'olona ka rehefa vory ny olona rehetra dia nikabary izy ary niteny hoe lehilahy ity mila hangala zanako vady ka iza natateraka beko ampananaoviko azy ke niany valoera aliny izy zegny anano izy. Nanomboka tamin'ny enin'ora hariva dia vory maro be ny olona, ny tovolahy sy ny zatovovavy, ny olon-dehibe, ny antidahy sy ny sisy. Ary ilay tovolahy kosa
nandeha niverina nikaika tamin'ireo voalavo izay nitaraina taminy tany an-dalana izay nizorany. Vonjeonareo zaho hoe fa misy raha karaha zegny ao. Izy koa zegny matokisa fa agny voanio agny fisomanay isak'alina. Taoriana io dia nandalo tany amin'ny moka ihany koa izy ka nitaraina taminy hoe Misy raha karaha zegny hitako ao ke tsy haiko mantatra azovy reny azovy zanany. Antragnondreo ao tany fisomanay alignandra. Zaho ty mihity pikekitry atsaiko magnangy tsara be ao io. no nitonga ary ny tamin'ny valo alina. Ny fokon'olona raha teo efa vory marobe. Tamin'izay dia lasa ny voalavo 12 niakatra teny ambonin'ny kôkô, ary indro koa nanaraka azy ireo niakatra eny ambony eny ty tovolahy. Ireto vahoaka kosa ety ambany mijery miandrandra miakatra. Tamin'izay rehefa tsy hitan'ireo olona intsony ilay tovolahy dia nitsangana izy ireo. Ilay tovolahy kosa rehefa tafiakatra ny ambony any dia nihain'ireo voalavo, dia hoy ireo voalavo nibitsibitsika. Firy izy io sefa fito. Hoy izy ny teny moramora. Araiky aroe araiky ry e. Hoy ilay tovolahy namaly tamin'ny fio mahery. Telo e. Hoy raha voalavo nibitsibitsika ihany. Dia niteny koa ilay tovolahy hoe aroa lahy aby e. Telo e. Feno fito ny latsaka ary dia tena lany aiky ny mpanjaka. Avy eo dia nidina ity tovolahy ary ny fidinany dia naharitra adiny 5 satria ity kôkô dia natsoraka sady lava dia lava. Ke amaray maraindray eo zaho vao manondro ty reniny ty zanany fa mbola fo za andry. Hoy izy tamin'ny mpanjaka. Vao maraina ary dia tonga izy ka avy ity mpanjaka nampanao azy akanjo tsara ary napetraka teo ny reniny sy ny zanany vavy. Fitovizana moa izao, tena tsy hita izay hanavana azy. Ny akanjon'ireo mitovy, ny randrana mitovy, lamba mitovy sy ny sisa. Eo manatona anao. Dia nanatony izy. Avy eo dia tonga ihany koa ny moka. Nokakerin'ny moka nitendrin'orin'ilay tovovavy io. Hitan'ilay tovolahy zany ka notondroiny. Izy io e. Faly ny olona rehetra ka nanjary voaositra ho mpanjaka ilay tovolahy ary azo n'ilay tovovavy ka lasa vadiny. Lasa ny ihany koa hatramin'ny atsasaky ny arenan'ity mpanjaka. Angano rira. Ry tanora sy olom-pirenena rehetra, azo adinoina fa ny soa ataontsika sy ny fahafoizantsika tena tahaka ny nataon'ilay tendry volona fohy ny fananana ho an'ny moka sy ny voalavo dia tsy zava-poana na zavatra verimaina fa sady mahasoa ny hafa no mahasoa ny firenentsika ary manefy indrindra ny maha-izy azy antsika. Anisan'ny mitondra antsika amin'ny andraikitra ambony izany ary manorotra sahady no afintsika satria hoy Ntaolo Malagasy hoe ny soa atao ilevenam-bola. Ny fanaova-tsoa ny hafa sy ny firenentsika dia arena miandry antsika ny aoriana. Ny fahaizana mifanakalozan-kevitra sy ny fahaiza mifanampy no lalam-piaina ny fiarahamonina mirindra. Voalazan'ilay mpandinika fiarahamonina malaza atao hoe Marcel Mauss zany raha nanazava ny hevitry ny fanomezana sy ny valim-panomezana na don contre don izy.